Vita omaly ary nankatoavin'ny mpitondra ny organigramma teo anivon'ny ministeran'ny fanajarenany tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy. Taorian'izay, niroso avy hatrany tamin'ny asa ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony. Niroso avy hatrany tamin'ny fanamboarana ny lalana ihany koa ireo orinasa manana garantia amin'ny fanjakana malagasy. Miisa 7 ireo orinasa anamboatra ny lalana eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina, izay ezahana ho vitaina ny alahady ho avy izao raha ny loharano vaovao azo. Omaly efa niroso tamin'ny fanamboarana ny teo Ambojatovo. Itoy androany ny fanamboarana io lalana eo Ambojatovo io ary azo ny Rasalama. Atomboka androany ihany koa ny lalana avy ny Mazorivo, miazo ny Belair, 67 hektara, Andranomena ivoaka Ambatolampy, Itosy, Ankadimbahoaka, Ampitatafika sy ny maro hafa. Voafaritry ny lalana manan-kery eto amintsika ny fanamboarana sy mifikojakojana ny lalana ary misy ny fifanarahana. Anjaran'ilay orinasa araka izany no manaja ny fifanarahana, mandra-pahatapitra ny fotoana voasonia ao anatin'ilay fifanarahana na ny garantia. Tsy maintsy averin'ireo entreprise na ny orinasa na azony tsena ny asa rehetra misy garantia raha misy fahasimbana. Raha tsy ivona, nomena OS na ordre de service avokoa ireo entreprise manana garantia. Taoriany fampetsoana azy ireo teny amin'ny ministera ny zoma lasa teo ka izao miroso amin'ny fanamboarana izao. Ezahana tsy ho tapahana ny lalana, ialana amin'ny fitohanan'ny fifamoivoizana sy ny fitarainan'ireo mpampiasa lalana sy ny vahoaka. Antony anaovana ny asa amin'ny alina. Efa nisy ihany koa ny fangatana natao tamin'ny commune amin'ny fanaovana ny assainissement na ny fanadiovana ny kanal. Ireto farany izay nanaiky ary vonona ny andraindraikitra raha ny loharano vaovao azo.